Info, news, Vauvo. Info, news, Vauvo. Info, news, Vauvo. Efa eo ampanomana tanteraka ihany koa ny avy eo amin'ny mikarakara ny lafiny afomanga izay apoka ny fahadimy amby roapolo ny volana jona efatra amby folo amby roa arivo etsy amin'ny farihana nosy. Hita ho miavaka ny fanapohana ny afomanga amin'ity fa efatra amby dimampolo taona ity satria misy ny kalitao izay avoavo lenta kokoa toy ny bomba ho iposy izay mahatratra hatrany amin'ny roanjato metatra ny aviny ary manana velarana mikatrany amin'ny arivo ho metatra toradro mahery. Mahatratra hatrany amin'ny dimanjato baoatra no apoka eto amin'ny fatana Alamangaka eo amin'ny dimy amby efapolo minitra eo ny faharetany ary ny any amin'ireo faritra raiky amby roapolo aminy kosa dia samy anana anjara afomanga hatrany amin'ny telopolo minitra any hoany, izay hitovy avokoa ny ora fandefasana izy io raha ho any eto Madagasikara. Efa elektrika ny fandefasana afomanga eto araky ny zao hitanareo zao aty zao le bomba 5 pouces ny filaza amity, zany hoe inflammateur électrique. Ty inflammateur électrique ity zany a no manome an'le afo mandehatra an'ity mèche rapide aty ary mandefa an'le bomba. Ny inflammateur électrique indray a dia branché amin'ity antsoina hoe switch. Ty le switch hiditra ato anatin'ity zany a le inflammateur électrique ary le switch indray a branchéna any amin'ny table. De any amin'ny table iny a no andefasana andro avomanga rehetrarehetra reo, zany hoe tsy misy zavatra alefa tanana mihitsy eto zany na hoe arehatra fa amin'ny alalan'ny table daholo no andefahana ny zavatra rehetra. Raha ny eto Antananarivo manokana eo amin'ny 500 carton eo eo no total ny zavatra ho alefa eto. Zay rehetrarehetra zay a dia branché amin'ny alalan'ny table daholo elektrika. De ohatra zao zany aty zany zao le bomba 5 pouces ny filaza amity de miditra ao anatin'le tube de lancement na 5 pouces mifanaraka aminy de connectena amin'ny inflammateur. Ty inflammateur aty zany no mitondra an'le afo a partir na courant. Courant zao ny andefasana azy a de eto izy no mivadika afo mitondra na ty mèche rapide aty indray mitondra an'le afo makany amin'le bomba rehefa avy eo de zay vao mandeha le bomba. Le inflammateur indray a connecté any amin'ny antsoina hoe switch. Hiditra ato daholo zany a le inflammateur rehetrarehetra de ty switch satia connecté any amina table rehefa avy eo de ao amin'iny table iny a no mandefa andreo zavatra rehetrarehetra reo. Efa misy a plan de tir mifanaraka amin'izany de arakarak'izay alefa eo numéro 1 jusqu'à hatrany amin'ny faritra. Hitanareo araka zao zavatra asehoko anareo zao zany antsoina hoe plan de tir efa misy numéro 1 jusqu'à hatrany amin'ny farany io de efa misy a anaran'le tsirairay de ny commande moa zany manaraka anazy rehefa avy eo. Équation misy le antsoina hoe distance de sécurité tsy azo atao mihitsy zany a manakaiky an'ireo zavatra reo satria afo mivavoaka an'ireo de any amin'izay toerana mery le tir fa ary amin'ny table daholo de any amin'iny périmètre de sécurité izay jerevan'ny olona n'le afomanga iny. Fanomanana efa